Faly miarahaba anareo. Toy an'le sary publier koa le resaka Afsa. Nitombean'ny publication an'le madama zay hoa zahako de somary curieuse aho de de niditra tao anatin'le Facebook-ny de hitako tao moa zany ireo. Hitanareo a, ity resaka ity a, resaka angalana lesona, motivation a, ampianariko anareo hoe mamalia nareo rehefa misy zavatra tokony ho valianareo. Manaova mafy loha. Tsy misy an'izany hoe ah za mivavaka fa aleo Jesosy ny hamaly izao zao zao zao. Aza mba tia mi-imiter baiboly fa ny baiboly ohatra fotsiny de ianao mi- ianao olombelona ianao tsy maintsy mamaly na tianao na tsy tianao. Mila mamaly fa za sy io Afsa io a niady efa niady de avy eo izy tsy nazaka de izy nitory anah fa izy moa mitory anah foana fa tsy mahavoa mihitsy tsy mahavoa tain'akoho efa manakorotana tokantranon'olona mi-exploiter ny zanany ataony fitadiavam-bola misoloky olona mitady be sy ny tromba de zany tsy ankasitrahan'Andriamanitra zany na inona na inona na inona. Tsy haiko hoe maninona moa zany moa fanontaniana mbola apetrako aminareo fondy ty, anareo fondy mopera ny filazana azy na pasteur moa amin'ny kristiana, hoe mbola apetrako amina- apetrako aminareo hoe maninona moa nareo sasany fondy reo a, raha misy olona mandeha any aminareo de anaovana ataonareo ratsy le olona, nefa le olona le olona mandeha any aminareo zany mi-demande anareo hoe ataovy an'izao io ataovy an'izao io de ataonareo le izy, satria nahoana? Efa nanao anah an'izany ny rain-janako. Cliente clienteko tao a no mifanena am- misy fondy zany ao Singan- Singanga ao a, de clienteko mifanena amin'ny ex-ko dadan'ireto zaza reto avy ao amin'ny fondy ony a, andeha hamosavy anah, de io clienteko io no nitantara avy eo anah. Resaka hafa iny, fa ity resaka Hafsa ty, za tena ni-souffre tary a. Fa za fotsiny mahery be aho de tsy tsy tratranareo zany aho n'inon'inona n'inon'inona ataonareo. Efa noteneniko anareo zany hoe nataonareo daholo ny kakazo retraretra eo amin'io nosy be io. Tsy mahavoa anah zany nareo n'inon'inona raha mbola za ko ny olona tsara tsy nanao n'inon'inona anareo. Tsy mahavoa hitanareo ty ty croix-ko ty? Tsy nanao n'inon'inona io Jesosy ko fa vonomboana tamin'ny hazo fijaliana de nitsangana tamin'ny andro fahatelo. Io. Dikan'izay an, efa noentin'io daholo ny fijaliako rehetra, efa afaka ary tsisy n'iza n'iza matohatra an'io. Ary lazaiko anareo izany, efa niteneniko an'io Afsa io izany satria nandeha nanantona anah teny ambava- am-baravarako izy ny nila ady anah. Hoe mitady famosaviana ve hozy izy, izay tsara ny teneniny, dix minutes ny faharetan'ny vidéo antsika eto, mety tsy ampy ary izay fa tantaraiko amin'ny manaraka. Io olona io an, depuis 2003 za an, na- nahita ny sariny io zaza io, io zaza vadin'i maman'i Catalina, Wendy Catalina io, tao an-tranonay. Nanontaniako ny ex-ko tamin'izay hoe izy io, mbola tsy vita n'ininona. De ah zanaka cousine-ko io, noho ny tsy fitiavana anah anefany de nafôsafôsany an ny rahavavin'i mama ilay izy hoe zanany io. De za amizay zany tsy nanaiky hoe zanakanao ahoana, ohatran'ny hoe tsy nanaiky comme ça fotsiny aho amin'ny amin'ny intuition-ko sa tsy fantatro ny fiteny anazy, ao anatiko ao misy zavatra hoe tsy manaiky, de hoe ataovy ny test ADN hoa fa raha ohatra zanakao io alohan'ny fanambadiana de raisiko fa raha tsy zanakao io de miala tsiny aho, ohatrohatran'ny hoe niteniteny an'izay fotsiny aho taty aoriana amizay. Tena tena voaporofo fa tena nataony fangalana vola fotsiny ilay ex-ko a! Ty hoa ty resaka ty hoa, sao indray koa hisy indray ry sakalava hiteny hoe eny ito konko resaka efa à l'époque zany, resaka efa vita zany, io ngamba mbola ngôma, moi je m'en fous, tsy raharahako ze tenin'ny hater sy ny tenin'ny aigri eo fa tsy maintsy tantaraiko ty, efa teneniko hoe za tsy maintsy manao vengeance. Fa tamin'izaho tany tsy afaka miteny, tsy afaka manao n'inon'inona satria menacena, tsy afaka manao n'inon'inona fa satria harcelé, tsy afaka manao n'inon'inona, ato izaho mi-regler en compte tennis ny tsirairay. Dia avy eo aho vita, afa-po, dia basy amin'izay. Dia donc. Tohizako. Nisy an'izay Maria zay mipetraka ao Sainganga dia nanan-janaka tamin'i Tanguy, Tanguy Duguay ao ao Anosikomba. Fantatr'io Afsa io daholo izany resaka rehetra rehetra izany dia io Maria io no tenena hoe tsy zanak'i Lucas io miantso an'ilay ex-ko fa zanak'i Loïc, Loïc a rahalahin'le Tanguy vady rain-janako le Maria. Tonga tao amin'izay a ny renin'le Tanguy a nandeha hanala volomasoko ny volomasony tao amin'ny coiffure-ko. Ary ny tena comble dia ity talohan'izay rehetra rehetra izay. Angambany eo amin'ny deux semaines teo ny elanelany. Quatre mois, six mois io zanako io, i Mélanie io no manomboka korontanina io, alohan'izay efa nikorontanina io Afsa io zany ilay tokantrano fa za tsy mahita fa olona mitantara fa za zany an mbola tsy tsy de tsy de rarahiko ny vavan'olona. Fa za zany sendra nandeha hody hampinono an'i Mélanie no niditra tao amin'ny Epice epicerie an'io Afsa io. Tsy fantatro hoe izy no tao fa dokotera zay no tao taloha, dokotera Fernand zay no tao tao amin'ilay tranony taloha. De niditra fotsiny aho hoe ah misy dokany vaovao ty de za hoa anaovy snacky moa ny anaran'ilay ohatran'ny poakatsaka ireny hoa hoentiko any Milano. De nalainy ny volako de de tany izy ela be za hoe za hoa madama maika fa aiza le izy? De tonga de tsy tsy snacky nomeny anahy fa Ah baban'ny zanako anao, baban'ny zanako hozy miantso anah, de taitra be zany hoe oay, de ah tsisy rarahiko an'izany hoa sady lasa nandeha omeo aty hoa ny volako fa de lasa nandeha, nomeny le snacky sy famerim-bola fa nariako le snacky tsy nohaninay le snacky satria nanomboka teo aho de efa voaharin'Andriamanitra, tonga de nariako le vola nariako le snacky. Tonga tany an-trano aloha za nivadika ny nonoko, tsy afaka nihinana ninininona intsony le za tsy afaka ninono fa tonga de ni-consulte dokotera de nanao biberon de kay a efa efa be dia be zany efa efa ela zany reo no nihaona tany satria zao mihitsy nataony hoe manome 400 mille FMG anay Luc hamelomana ny zanako, zany hoe Angatahany pension alimentaire tsy amin'ny accord-ko, tsy amin'ny accord-n'ny fanjakana zany Lucas, c'est pas grave, za nanana vola tamin'izay. Fa ny tena comble dia ity, tonga tao amin'ny coiffure-ko le ray, le le vehivavy anankiroa, dia ni-se présenter teo izy, za hozy izy Nicole, miala tsiny aho mamonona anarana eto satria tsy maintsy tononiko le anarana, Nicole hozy izy ny anarako an, dia zao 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 aho. Dia hoy za hoe zana- zafikelinao aho zany ity sady nasehoko ilay sary. Dia i Maria hoa vad- renin'ny zana- reny vadin'ny zanakanao no mitantara anahy fa ity ny zanakanao, zafikelinao. Dia aa hozy izy. Dia nitsamboatra zany ilay madama anankiray niaraka taminazy, izany hoe vadin'ilay monsieur Loïc. Dia Lasa le madama zany nivoaka hoe tsisy idiranay hozy izy fa hanala volomaso eh ok ara hoa tsisy idiranao c'est vrai. Verina afaka adiny iray verina le madama kely satria zany teo imasony teo zany hoe ah ohatran'ny ça me dit quelque chose hozy izy ohatran'ny nandalo teo imasoko une seconde hozy izy ity resaka ity ah avelao fa tsisy idirantsika zany tsy zanany zany hozy izy le madama de nivalona teo iny verina le madama kely afaka adiny iray naka numéro-ako za hozy izy miala tsiny fa hanelingelanao de ah ahoana hoa Io vehivavy io ozy izy na maka vola amin'ny vadiko koa reo olona reo mipetraka aty andafy tamizany fa mbola aty zareo naka vola tamin'ny vadiko ohatra zao fa nandehananay teo amin'ny devant fivarotany teo io afsa io nataonay ninantainy satria ny tamizay izy nipetahako anarana hoe maman cocktail tsy hay intsony ze rain-janany hoe iza na rain-janany satria efa fombany a manao jombilo ankizy lahy kely 14 ans zany de lazainy fa fa niteraka taminazy ny dadan'ireto zanako reto de vu zany amizao a ampandaloviny an'izay toetrany zay koa ny zanany a fitezany a hoe par interet fotsiny a de ampandaloviny de omeny omeny olona lehibe nohony le zanany io tsisy hoe l'amour n'a pas d'âge et tout L'amour n'a pas d'âge fa mba jerena tsara hoe iza ny olona hihinana anao fotsiny de iza ny olona mamosavy anao de iza ny olona hampahory anao plus tard. Méfiez vous madame. Raha mila fanazana fanampiny ianao a, tongava MP aminà, avy ianao miresaka aminà, hijaly ianao mahazo an'io olona io fa tandremo. Ho anareo mpanaraka anà, histoire continue ty hoe Ahoana nahafahako niala tamin'ny olona toxique ohatrin'io? Faly ahako tafiala tamin'ny olona toxique ohatr'ireny fa misy idiran'le rafoza ex rafozam-baviko koa manko ny histoire io, tohizantsika manaraka fa zay fotsiny no tiako lazaina. Bonne journée, au revoir.